Jesosy e. Tany kely boribory zay mandalo sy deholy, mandihy mangalibagny vahiny drasahira agny ny tany Anôsy agny oh. Olo taminay misarma mampiva sy apela sy lehilahy tavalimbaza agny ny tany Anôsy agny oh. Tany kely boribory zay mandalo sy deholy, mandihy mangalibagny vahiny drasahira agny ny tany Anôsy agny oh. Olo taminay misarma mampiva sy apela sy lehilahy tavalimbaza agny ny tany Anôsy agny, agny ny tany Anôsy agny, agny gn'Ambohisagny agny, agny gn'Ambohisagny. Eto amin'ny emplacement misy antsika teto. Eto moa izany dia marihana etoana fa efa fanintelony izy izao no nisy an'ny réhabilitation. Ny voalohany raha tadidintsika dia ny projet PIC no nanao an'ilay financement-ny, ry zareo sinoa ilay Sino Hydro no nanamboatra an'ilay lavaka. Dia faharoan'izay indray dia ny fanjakana malagasy tamin'ny ry zareo avy ao amin'ny travaux publics no nanao an'ilay réhabilitation tamin'ny 2016 izay. Tamin'ny 2018 teo indray dia niverina simba indray ilay lalana ka ny commune ambonivohitr'i Maroantsetra no nanolotra ny tetibola sy nanao an'ny asa rehetra. Dia teo moa izany eto anilako eto tetibola napetraka ho an'ny izao réhabilitation izao moa 39 millions d'ariary. Vary satria tadidintsika rehefa tonga ny orana dia feno rano amin'ny bazary io. Eo dia omby mpivarotra anankiefatra avy, izany hoe omby mpivarotra 32 izany. Izay nanamboatra an'io dia Andrianaivoarisoa Arsène, izay no tompon'ny entreprise. Ny teti-bidin'ny nanamboarana azy dia 45 millions d'ariary, 45 733 000 ariary no nanamboarantsika an'ito bazary kely ito. Tamin'ny taona 2000 no nisy fanamboarana nataon'ny ben'ny tanàna tamin'izany, mbola i monsieur le maire amin'izao no ben'ny tanàna tamin'izany fotoana izany, tamin'ny taona 2000 sy tamin'ny taona 2007. Nisy fanamboarana anankiroa natao tamin'izany dia ny fametrahana ny rano, ny point d'eau, ary eo ihany koa ny fametrahana an'ireo jiro satria amin'ny 3 maraina izany ireo olona no efa manomboka mamono omby eto. Amin'izao moa izany dia ilay fanamboarana fahatelo izany izao no natao teto amin'ity abattoir municipal ity ka ny entreprise Kanto no manamboatra an'izao fotodrafitrasa izao ka ny tetibola nanamboarana an'izao dia 80 tapitrisa ariary. Raha ny asa natao, raha tadidintsika tsara, somary efa simba daholo na ny ivelany na ny anatiny. Izany hoe naverina natao daholo izany ny enduit ivelany sy anatiny. Raha tadidintsika ihany koa ny momba ny tafo iray manontolo efa lo daholo. Dia nesorina daholo izany ny tafo dia namerina nametraka tafo vaovao. Eo ihany koa ireo panne rehetra izay nasorina ary nosoloina vaovao. Ho an'ireo izay mbola récupérable moa izany dia mbola napetraka teo ihany ary nama. Fa goavana taminay izany hoe aleo sy mety vita tsara ty abattoir ty. Inona no tena mampiavaka anazy? Le tafo zany a galvabac io a prelaqué jour manontolo, tafo manontolo io. Raha tazantsika avy eo tena tafo vaovao reo. Dia ny vitre. Natao vitre satria zay moa amin'izao fotoana izao raha hitanareo zany a, dia alu le avy any tena nanaovana dia regny ambony aby regny natao alu mihitsy zany regny. Nareo dia nisarahina roa ny ankoatran'izay moa dia ny fanamboarana ny ivelany sy ny anatiny sy ny évacuation le fanarian-drano zany an, ny assainissement. Goavana koa io ambadika ao satria mihandrona rano foana mihitsy ny fambolena anao zany. Ary ny tena zava-misongadina koa dia mihidy tanteraka ity amin'izao satria nanamboatra anatin'izay 20 taona izay fa tsy tafahidy fa voahidy sy nandoa. Dia hitantsika amin'izao fa tena mihidy tanteraka.